Bijouterie Saint-Tien, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Chic P Fabiola, la référence de la mode africaine, manolotra anao Logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandafy miaraka amin'ny Velnic sy ny Le JT. Spaghetti Primo vita amin'ny vary mazava fantina sady vaovao tsara no tsy miray. Spaghetti Primo manolotra anao ny Le JT. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara trano ary manolotra anao. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mbola faly hitafaona antsika indray tompoko lasy toko vavy tela ropifaroapolo ny volana jona ity miarahaba antsika rehetra dia manasanao anaraka ny vaovao ito amin'ny Logité hatramin'ny farany. Lehilahy iray miasa amina fandefasana sy fandraisam-bola iray ny Akazomanga no voatifitra ary maty sy tradrano teny Andotam-penaka ao Maleriva. Miantso ny fanjakana hijery akaiky ny tsy fandriam-pahalemana ireo mpisehatra rehetra eo anivon'ny fizahan-tany. Tapaka ny lala ny talatalasa teny tetezana ao Antaratasy commune Folopointy. Fokontany valo eny anivon'ny boriboritany faharoa eto Antananarivo renivohitra no nahazo tombotsoa tamin'ilay tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana ny tanàna. Olona 12 no maty tao Abidjan, Côte d'Ivoire vokatry ny amafin'ny rotsakorana. Faltafaraka aminao indray tompoko lasy tompoko vavy ary asainay ianao anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Tsy ampianareo hely izay fa andeha ho arahantsika avy hatrany ireo vanisongadina nangononay ho any androany. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Voanitranga-piarahamonina fisina fanafian-jiolahy omaly tetsy Andotam-penaka. Lehilahy iray miasa amina fandefasana sy fandraisam-bola iray eny Ankazomanga no voatifitra ary maty sy tradrano teny Andotam-penaka ao Maleriva vokatry ny fanafiana azy ireo. Raha ny fanazavana voaray dia ireo lahy izy ireo no nitaingina moto andeha hody lasan'ireo olon-dratsy kosa ny vola mitetina 30 tapitrisa ariary teny amin'izy mirahalahy nda ho ararana ato anatin'ity fanadihadiana eo amin'ny rindra-tsara ny zora ndretsalama ity. O Maleriva tokony ho tamin'ny 900 sasany no nintrangana izao fanafiana izao tetỳ amin'ny lalana Andotam-penaka. Raha ny fanazavana voaray dia avy naniditsena izay toerana fandefasana sy fandraisam-bola eny Akazomanga izy ireo no narahana lehilahy roa lahy izay nandeha moto. Tao anaty fitohanan'ny fiara teo Andotam-penaka no notifiran'ireo olon-dratsy ny iray tamin'izy ireo ka maty sy tradrano. Lasan'ireo olon-dratsy ihany koa ny vola teny aminy izay mitetina 30 tapitrisa ariary. Nisy moto navany zany mijoro ery amin'ny poto ery. Dia nisy moto anankiroa scooter dia matety dia nisy embouteillage tato koa nisy embouteillage. Dia za moa tsy nalala fa ataoko fa olona misangisangy. Tonga dia olona efa nenjera dia nakany sadory dia misaoka nakany nitako. Silencé ilay basy mipoaka. Na feo anapiatarany mbola azo atao ambony. Sy nanapo izao zava-nisy izao no naman'ilay voatifitra raha ny filazany. Efa matetika mantsy izy ireo no mitondra vola tahaka izao. Saingy tamin'ity indray mitoraka ity vao tratranotranga tahaka izao. Eo am-panaovana ny fanadihadiana kosa ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao.
tratra ny tsy fandripahalemana izay ihany koa tao aho ny ao amin'ny sehitry ny fizahantany. Ny vondrona ireo mpisehatra rehetra eo anivy ny fizahantany ka miantso ny fanjakana hijery akaiky ny tsy fandripahalemana. Ao anatin'izany ireo mpitatitra izay mitaraina noho ny tsy fandripahalemana eny andalana eo ihany koa ireo mpisehatra toy ny mpiseradia izay misaona amin'izao fotoana izao noho ny trangana fanafiana ny sesy nahafaty ny naman'izy ireo. Nda ho arahana atao anatin'ity fanadihadiana nataony Miora Mianjatoa sy Dolphe Arakotoniaina ity. Tato anatin'ny 10 andro, mpamily mpitondra mpizahatany miisa 2 no notifirin'ny jiolahy. Mpizahatany mahery ny 20 kosa no voaroba. Eo ihany koa ireo tsy fandriampahalemana mahazo ireo mpitatitra eny amin'ireo lalam-pirenena. Misy namana sy voyagera atao andalana tao nitasian'ny dalo ambalanjanakomby dia tsy tômôbila iray zany voatafika fa tômôbila nanao karavanina zany hoe andaniny sy ny akilany araka ny filazan'ireo namandreo zanak'ireo dia tao le fanafiana zany hoe isaorana n'Andriamanitra fa tsy nisy ny ainana fohy nefa na izany naty zany ratra zany marary zany amin'ny olona voafora anto zany zao sandrin'ilay sofera dia ny ilany amin'ny tarehany voafora antsy ihany koa ary misy ihany koa voatifitra ny bala. Isan'ny vahaolana narosony ireto mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahantany ireto ny ijereny ny fanjakana manokana ireo tanàna kely andalovany ireo mpizahantany. Ao amin'ny Tsiribina misy tanàna kely na mpanjony, tanàna kely na mpamboly araka ny faritra iny. Jery fotsiny ireo olona ireo rehefa mahita vazaha dia mikopakopaka dia mangataka an'ilay fanomezana kely. Inona ny tena tombontsoa azon'ireny olona ireny amin'ilay fandalovan'ilay mpizahatany. Any zany ny vahaolana hoentinay hoe mila jerevana fotsiny fa rehefa manana aso ireo olona ireo ny olona ireo afaka ataonay hoe rehefa manao campine zay amin'ny alina tongavinareo mitendry kabosa dia mandindia dia mahazo karama. Dia mba tsy hanafika an'ilay vazaha intsony izy amin'izay fotoana izay mety hisy ny fifandraisana matotra amin'izay fotoana izay reny olona any amin'ny tanàna reny tsy hoe fanana ilay tanàna satria ny foriny ity tanàna ity dia rasan'ny voasakana teto mety tsy hoaniny vahaolana fa tediavina hoe inona ny asanareo tsisy vazaha manomboka amin'izao hatramin'izao inona ny asa tokony omenanareo. Efa nentin'ireto mpisehatra eo amin'ny fizahantany ireto tamin'ny minisitra vaovao misana ny fizahantany Razafitsiandrofa Jean Brunel ireo sosikevitra ireo. Araka ny tenenay misy mesure d'urgence izay ho atao farak'izay aingana ary efa nandraisan'ny fanapahan-kevitra dia izy no nandray fanapahan-kevitra tonga dia nampiantso ny mpiara-miasa aminy eo anivon'ny ministeran'ny tourisme dia niresaka sy nivory matetika miaraka amin'ny ministeran'ny sécurité publique. Misy ministera efatra ary zareo zany no mivory dia ny mesure d'urgence efa nandray fipetra farak'izay aingana izy aloha mikasika an'ilay zava-miseho hoe teo mena be sy melaka sy vakina karatra. Efa namaly ihany koa ny ministra fa efa hisy ny paikady apetraka hanatsarana izay tontolony tsy fandriampahalemana izay. Miandry ny fandraisana andraikitra sy ny fampiaran'ny fanjakana ireo efa nampanantenaina araka izany ireto mpisehatra manjiza ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara ireto. Etsy ankilany dia manome feptaona 2.7 orana ny fanjakana ireo mpitatitra eny amin'ny lalam-pirenena ka raha tsy misy ny fandraisana andraikitra raisin'ny fanjakana ho izy ireo dia hisy ny fepetra ho raisina. Mitana andraikitra lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena raha teo ny fizahantany. Samy nahatsapa izany avokoa ireo mpisehatra rehetra nandray anjara tamin'ny hetsika hitadiavana vahaolana sy hanatsarana ny tontolon'ny fizahantany androany. Isan'ny nitarainan'ireo mpandraraha eo amin'ny sehatry ny fizahantany ny tsy fampiny ny foto-drafitrasa eto amintsika izay mampiematra ireo mpizahantany ankoatra ny tsy fandriampahalemana. Miora Mianjatoa sy Dolphe Arakotoniaina hatrany. Mahery ny 500 ireo mpisehatra mivantana sy ankolaka amin'ny tontolon'ny fizahantany navondrona teto androany. Niaraka ny dinika sy ny jery vahaolana entina hanatsarana ny sehatry ny fizahantany eto amintsika. Isan'ny mpandraharaha mandray anjara amin'izany ny vondrona sy promady. Ho azy ireo dia tsy fahampian'ny foto-drafitrasa eto amintsika no isan'ny tsy mampandroso io sehatra io. Manginy fotsiny noho izy ny tsy fandriampahalemana. Isy nataontsika hoe tsy fahampian'ny foto-drafitrasa aloha. Ny foto-drafitrasa zany hoe ny lalana ny ataontsika hoe ny seranam-piaramanidina andraisana azy, eo ihany koa ny resaka jiro dia eo koa zany ny olana eo amin'ny ataontsika hoe tsy fandriampahalemana.
zay raha ataontsika hoe fehezina amin'ny ankapobeny tena olana kanefa hoy aho hoe rehefa tena vonintsika mandray andraikitra ary tena vonina na ny fanjakana na ny mpandraharaha na ny mponina amin'ny ankapobeny tokony voafehitsika izany zavatra rehetra zany. Afaka mampiroborobo ny ari-karena eto Madagasikara nefa ny tontolon'ny fizahantany ho ny minisitra mba hahatongavana amin'izay tanjona izay indrindra ny antony sy ny izao dinika lehibe izao. Zay ny tinitako hoe zavatra lehibe hoe ho fantatritsika zany manomboka androany hoe zao daholo marary an'ireo mpisehatra reo manomboka avy any amin'ny guide touristique reo hôtely samihafa reo izay tompona andraikitra ny tour opérateur ny agence de voyage amoaka ny heviny sy ilaza ny fahitany daholo reo androany. Tsy ahivina fa mpizahantany miisa 790 sy 4 alina sy 3 hetsy sy 1 tapitrisa no andrasana hitsidika ny Madagasikara amin'ity taona 2024 ity ka hoezahana ho tratrarina trano izany hoy ny ministry ny fizahantany vaovao. Eo amin'ny pejim-baovao hafa kosa indray. Niditra hôpitaly nanomboka tamin'ny alahady 17 jona teo tetsy amin'ny hôpitaly Soavinandriny Maurice Tsiavonana tsy mbola fantatra mazava kosa hatreto ny sorotsaretina nahazo azy. Efa manomboka mahatsiaro teny izy amin'izao fotoana raha nambarany ny fianakaviany i Maurice Tsiavonana izay tsy ahivina fa isan'ireo mpanao gazety mpamakafaka politika. Izay no launa ho antsika androany ao ny tokam-barotra dia mbola hiaraka eto indray anaraka ny toy ny akiteo. Misaotra anao mbola manaraka ny vaovaony Dreaming ato anaty logité atombontsika avy hatrany amin'ny vaovao avy any Tomasina izany satria nomboka ny talatalasa teo no tapaka ny tetezana ao Antaratasy commune Folopointy. Voatery miampita araka izany ireo mpandeha tongotra ity tetezana ity miaraka amin'ny entana maro mampitombo ny vola alohan'izy ireo izany araka ny angom-baovao izay nataony Rodin Nomenjanahary. Tapaka nanomboka ny talatalasa teo ny tetezana eto Antaratasy izay nanapaka ny lalam-pirenena 5 ka nampitaraina sy nampikaikaiky ireo mampiasa izany ankoatra ny ara-tsindalana. Ny pont io zany tena mampijaly ny famoivoizana eto amin'ny RN5 eto. Ny fahasirana hitako amin'ny lalana eto zao dia resaka amin'ny ratsy izy loha teo. Be lavadavaka dia hitantsika le teo Carrera reny. Ny lalam-pirenena 5 no mampifandray ny faritra Analanjorofo amin'ireo faritra hafa. Tsy maintsy mandalo amin'ity lalana avokoa mantsy raha ho an'ny Marantsesa na Mananara hatramin'ireo izay andrika hiazo an'i Sainte Marie ary. Matahotra sy mitantana fatratra noho izany ireo mpandeha amin'ity lalam-pirenena 5 ity. Lalana ratsy matahatra zay sao de virentagna satria karaha zeta amin'ny 5 sasany efa tonga teto. Jusque zao mivalatsika fahefany mbola tsy afaka teto. Entagna betsaka ho an'izay betsaka entagna zegny dia misalasala. Ary le mpanararoatra zegny manararoatra. Efa eo ampanamboarana izany fanjakana ankehitriny ary haritra 10 andro eo ny asa raha ny fanazavana nomeny tompona andraikitra. Raha ny fantatra fa ny telony izao ity tetezana eto Antaratasy ity no tapaka toy izao. Fa fokotany valo eny anivon'ny boriboritany faharoa eto Antananarivo vohitra kosa no nahazo tombotsoa tamin'ilay tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana ny tanàna na ny FAD. Tetika asa mpampandrosoana maro teny anivon'ireo fokotan'ireo no vita raha araky ny tatitry ny lehibe ny distrika Antananarivo faharoa androany. Nitsidika ny iray tamin'ireny Andry Lalaina Andriamasy sy Zora Andretsalama dia ny toeram-panasandamba sy fidiovana eny amin'ny fokotany Ampamantanana. Saika mpanasalamba avokoa ny 300 nireo vehivavy monina ety Ampamantanana sy Andronabe ary Ambobary ato anatin'ny boriboritany faharoa Antananarivo renivohitra. Isa maraina dia mezaka monjy toerana eto amin'ity toeram-panasandamba ity izy ireo mba hikarama. Toeram-panasandamba izay ratsy sy tery tokoa tamin'izany. Aty zany dia ratsy tsika aloha ary tsy ampy an'ireo mpanasalamba fa tena tery kely. Dia zay no nangatahana tamin'ny CLD no hanao réhabilitation le fotodrafitrasa. Dia taloha koa izy tsy nisy WC, tsy nisy dosy fa zao zany izy amin'izao fotoana dia misy dosy, misy WC, ny bassin lasa nitatra lasa avoloen'ny teo aloha zany. Taloha zany izy raha zaka mpanasalamba eo amin'ny 10 eo
so izy afa basaka fanasalamana amin'ny telopolo. No ny fangatana nataon'ny mpitantana teneviny fokotanana mpamantanana izay narafy no tetika asa dia nahazo famatsim-bola tamin'ny tahirim-bola fampandrosoana ny tanàna na fady izy ireo ary no avozina sy no alehibiazina tanteraka ty toeram-panasan-damba ity. Tsy vitan'izay fa nasiana toeram-pivoana sy toeram-pidiovana ihany koa tety izay ho an'mponina tsy ankanavaka. Omena ho tantana ny fikambanana loharano soa faharoa izany. Ankory ty toeram-panasan-damba ity dia tetika asa maro no vita toy izao, toy ny lalankely, trano fidiovana sy fivoana, pompy ary trano be fandraisana fisoratam-panambadiana eto anivon'ny boriboritany faharoa izay no avozina. Fokotany valo no nahazo tombotsoa tamin'izany. Ny safidin'ny fokotany dia mpikampany eo anivon'ny comité local de développement no manolotra azy. Ny tena marina tetika asa no atolotra dia arakarak'izay vola eo ampelantanana dia jerena izay asa azo tanterahana. Mazava ho azy tsy maintsy misy ny priorisation hoe iza no lahara-pahamehana dia izay no antony safidy inona ny tena filana zany dia ohatrany ahoana ny takatry ny vola dia arakarak'izay. Fandarana asa ny fotoanam-panjakana ny fady na tahirim-bola fampandrosoana ny tanàna. Omeno tantana ireo komity paritra ho fampandrosoana na CLD izany. Miara-miasa ao anatin'ity tetika asa pandrosoana ity avokoa ireo olom-bofidy sy olom-botendry eny anivon'ny tanàna. Tsy mialon-javy zahay ary tena hita mihitsy tompony andraikitra eto amin'ny fiarahamonina dia samy mandray andraikitra daholo zahay amin'ny endrika fampandrosoana ny nataoko hoe tombotsoan'ny vahoaka malagasy no jerenay fa tsy hoe tombotsoan'ny antoko na firena hafa akory sanatria ny vahoaka no ataoko hoe Andriamanjaka ka zay zava-jay no zava-dehibe indrindra eo amin'ny fiainana. Androany no nampahafantarina ireo zava-bita tamin'ny fady ho an'ny taona 7 tety amin'ny boriboritany faharoa izay tetika asa na 300 tapitrisa ariary. Fa sokajiana ho isan'ny firenena manana traikefa manokana amin'ny fikarohana momba ny harena-kibon'ny tany Chine. Afaka isehatra amin'izany ihany koa nefa ny teknisianina malagasy vokatry ny fiofanana iarana amin'ireo manam-pahaizana sinoa maharitra tapa-bolana ny fiofanana ary natomboka androany. Isan'ny misongadina ao anatin'izany ihany koa nefa ny fiara-miasa ny Université ny Rodonta ka ifamizara fahaiza-manao ny faculté ny science indroany ny fanampanazavana entin'ny ministry ny harena-kibon'ny tany Rabaranjaka Henri. Izy ity moa zany dia ilay stage de formation amin'ny technologie minérale sy géologique mba ahafahana mahafantatra tsara hoe aiza ho aiza ny misy harena-kibon'ny tany zay atao hoe matotra sy en quantité ahafahana trandrahana zany dia ahafahana manorina asa ahafahana mampiroborobo ny économia dia mila anireny recherche zava-dehibe loatra ny fiaraha-miasa amina firenena ngeza be ohatra ny Chine zay apatsiahivina fa noho ny harena-kibon'ny tany sy ny fahaiza-manao amin'izay any amin'izareo ny Chine rapitso no première puissance économique mondiale. Amin'ny setry ny fahasalamana kosa tao anatin'ny roa taona izao no nanomboka nitsangana ny ivitoerana miady amin'ny fanaintainana. Ivitoerana izay mandray an-tanana ireo olona tratry ny fanaintainana vokatry ny aretina maro samihafa. Mampitondra fanaintainana ny aretina rehetra saingy ny omamiadana no mitarika izany ela indrindra raha ny fanazavan'ny mpitsabo tompon'andraikitra. Mbola vitsy ny malagasy no manantona mpitsabo ampitoniana izay fanaintainana izay araka ity vaovao izay entiny Rindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala ity. Antananarivo, Toamasina sy Mahajanga ihany hatreto no manana ivitoerana manokana miady amin'ny fanaintainana na ny CNLD ny anivon'ny hôpitaly. Ho an'ny taona 7 mandidina ny 20 ireo fizahana momba fanaintainana voaray ny CNLD ao amin'ny HGRR ao Antananarivo. Izy izay mbola vitsy raha oharina amin'ny famaroan'ireo tompon'andraikitry ny fahasalamana na azo fiofanana momba ny fanaintainana. Betsaka ireo olona mbola mahavita miaritra ny fanaintainana, ankilany kosa tsy mbola ampy ny fototra-fitrasa mandray an-tanana azy ireo. Gratuit ilay izy zany hoe manana accès gratuit daholo ny olona. Logistika no anankiray faharoa olina le accès financiaire satria ny centre anti-douleur eto Madagasikara dia mbola 3 ihany aloha. Dia izay hoe raha olona any QMM zao any Fort Dauphin dia tsy maintsy tonga eto Antananarivo izy nefa izy any Fort Dauphin. Sarotrarotra logistika amin'izay. Amin'ny ankapobeny aretina no anantonany marary mpitsabo fa tsy resaka fanaintainana. Misy anefa ireo fanafody na fomba fiaina azo isorohana na ihany koa ampitoniana izany.
ny any aretin'andoha izay tena pazy matetika ny olona dia efa marobe ireo karazana fanafody. Toraika izany ihany koa ny any azon-damosina izay ampiasana fomba fitsaboana mampitony sy fitaovana hita eny amin'ireo ivitoerana. Ny fanaintana vokatry ny mamehadana ny tena maritra indrindra raha ny fanazavana. Tamin'ny taondasy izao ny 720 ireo marary efa teo ambavahoana na raha nakaiky tany amin'ny toeram-ponenany anaraka ny fitsaboana atao hoe palliatif. Misy koa tsy fanafody. Ohatra zao ny méthode na relaxation na hypnoanalgésie, ny appareil neurostimulation électrique transcutanée, misy tsy fanafody. Matetika aloha zany ny cancer no matetika hitrangan'izay eto Madagasikara. Fa tiako hitondrana fanazavana fotsiny hoe na mambola hoe ny cancer no lohalarin'ny mentaliste misy ny aretina hafa izay tsy dépisté, tsy hita zany, tsy hita mitsabo noho ny tsy fahampian'ny dépistage sy ny fizahana gratuit atao sy ny fahafantaran'ny olona azy. Efa ho 10 taona zao no niasa teto amintsika ny fikambanana Douleurs Sans Frontières na ny DSF izay misehatra amin'ny fanafoanana ny fanaintainana. Miara-miasa akaiky amin'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny sampam-pampianarana manofana ompitsabo eny akato izy ireo ary isan'ny vokatra lehibe ny fiara-miasa nametrahana ny CNLD amin'ireo toerana eto Madagasikara. Fa amin'ny pejy politika kosa dia nanatanteraka valan-dresaka ny mpanao gazety teny amin'ny hôtel Colbert androany ny fikamanana malagasy mijoro miaro ny ara-dalàna na ny troisième. Nandritra ny fanambarana nataon'izy ireo no nilazany fa anatanteraka famelabelan-kevitra momba ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izy ireo ny zoma 20 jona ho avy izao eny amin'ny toerana malalaka akaiky ny Angy Fraise. Efa nahazo taratasy fahafahana manao io famelabelan-kevitra io avy tamin'ny prefektura ny polisy ry zareo. Tsy tokony hisy korotana intsony eto amin'ny firenena indrindra amin'izao akatoko ny fetim-pirenena izao araka ny nambarany Atrany Arahantsika ary ny fanampim-baovao. Taritra hoentina amin'ny vahoaka dia izao matonga vahoaka vonona hidina an-dalambe dia afa tsy mila korotana intsony izy, mila pezima izy na mila fitoniana ka tsy tokony hizotra amin'izao intsony ny lalana misy satria raha ohatra ary tsika mianakavy samy hifaninjany eto foana ny tady firenena Iramana ny tia, Malagasy ambona ny tia, Madagasikara ambona ny tia dia zaho mahita hoe raha samy enjany eto ny tady tombotsoan'izy zany fa le firenena tokony mipotika ary le vahoaka malagasy no mety victime ao anatin'izay. Ampafantatra amin'ny vahoaka izay fa tsy izy tsony fanakorontanana eto amin'ity firenena ity. Tsy izy tsony ny fanelingelenana any maro samihafa ny fampandehanana ny raharaham-pirenena satria vo tsy ela akory ny isika ny vo na avy nandalo fotoan-tsarotra amin'ny firenentsika. Fa ora vitsy isaina dia gadona ny hetsika foire fouille de l'indépendance itsy amin'ny village voara Andotapenaka. Sehatra maro no hita toy ny akanjo, sakafo, ny kojakoja tokantranona ihany koa mikasika ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jony. Efa nanamarika ny fahavonon'izy ireo androany na ny mpikarakara na ireo mpandray anjara tena toerana nijery ny fanomanana ary miora miardato sy Dol Farakotoniaina. Efa vonina tanteraka ireo mpikarakara ny hetsika foire fouille de l'indépendance andiany faharoa anomboka rahampitso etsy amin'ny village voara Andotapenaka. Efa vonina tanteraka izay ataovato amin'ny Canal Saint-Yvan sy ireo exposants mandritra ny foire fouille de l'indépendance andiany faharoa izy ity araka ny efa nitenenina hatr'izay 21 au 24 juin zao. Tsy ireo mpikarakara ihany no efa vonina fa ireo mpampiranty ihany koa dia efa miandry ny mpitsidika sisa. Ireo trano eva ireo izay samy hanome ny fihenam-bidy sy ny fanomezana ho antsika mpanjifa. Ety amin'ny village voara zany tatomazika miaraka amin'ny entana rehetra izay ankafizintsika zany akaiky tia ny fety dia tongava aty amin'ny village voara fa maro ireo entana isan-karazany izay hoentin'ny tatomazika hoentintsika hikarakarana ny tokantrano sy ny sakafontsika amin'izao fetim-pirenena izao. Dia manentana anareo zahay vato amin'ny Rianando ho tonga ety amin'ny village voara ety Andotapenaka ny tonga hitsidika anay fa hanome izay fahafapo-anareo mihitsy izay momba ny déco ao an-trano dia manasa anareo tonga aty hitsidika ny stand 44-45. Mitsiro food industry zany ny anaran'ny orinasa dia manao resaka traité ny vokatra avy amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Dia amin'ity foire ity zany izay manao ny promotion an'ireo produit anay ireo ny traité ronono izay ny yaourt boary ireny
manao yaourt en pot regny koa. Dia amin'ity foire ity zany a manao ny resaka promotion ity zanakazo ity, zanaka ananambo. Zanaka ananambo io zany a be vertu be mihitsy. Dia io zany tena anaovanay promotion amin'ity foire ity. Tongava ny visiteur rehetra ato amin'ny stand numéro 6 fa isy karazana tirage zany atao ato dia azahoana panier garni sy loka maro samihafa. Tsy aivina fa mampiavaka ny foire fou de l'indépendance andiany faharoa ity ny fisian'ny sehatra momba ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono, eo ihany koa ny tontolon'ny fanamboarana sy fampiaingona trano na ny maison et déco. Anomezana fahafampoantsika mpanjifa amin'izao akatoko ny asaramanitra izao ihany koa ny fisian'ny tombola goavana mety ahazoana tany efa vita soratra aminao. Aza donona ny tombola izay rahantsika amin'ity drapitorako ity ilay tany 400 mètres carrés mety tsy atosika fonenana izay vita mutation zany hoe zahay no miantoka mutation ho anao izay mpandresa dia tonga fa mividy ny tombola antsika mividiny R1,00 monja. Anomboka raha-pitso ary hatramin'ny alahady 4 jona ho avy izao efa trandro be izao ny hetsika foire fou de l'indépendance. Isany mandray anjara amin'izany ny Egeo Shop izay anolotra vokatra vaovao avokoa 500 isanjato be izao amin'ireo entana amidy. Isy ihany koa nefa ankoatra izay ny fihenam-bidy fanomezana fahafaham-po antsika izay mpakafy ny manga sy ny K-pop eny amin'ny villageoire Andotapenaka ary ny fotoana manomboka rahampitso ka hatramin'ny alahady 4 jona ho azy izao. Saika vokatra vaovao avokoa no amidin'ny Egeo Shop mandritra ny fandraisana anjara amin'ny foire fou de l'indépendance amin'ity andiany manaraka ity. Vao avy nafarana avy any ampitan-dranomasina tsinona ny 500 isanjato ny entana amidy mandritra ny 4 androny hetsika. Isan'izay vokatra vaovao izay ohatra ny kitapo, ny satroka ary ireo kojakoja samihafa. Mandray anjara amin'ny foire fou de l'indépendance manomboka rahampitso ny Egeo Shop mandrapatonga ny amin'ny alahady ho avy izao amin'ny village foire Andotapenaka. Noho izany dia any daholo ireo artikla vaovao rehetra satria vao natonga ny arrivage izahay. Ho fanomezana fahafampoantsika mpankafy manga sy K-pop kosa dia misy ny tolotra miavaka omen'ny Egeo Shop. Ihany koa ireo artikla efa taloha ihany koa dia mbola ao ary ireny taloha ireny dia misy ny fihenam-bidy dia tena mividy mirary daholo ny entana rehetrarehetra hita ato aminay. Mifanindran-dalana amin'ny fanomanana ny fetin'ny fahaleovan-tena ny hetsika foire fou de l'indépendance izay andraisan'ny Egeo Shop anjara. Isany asongadina ihany koa arak'izany ireo kojakoja mirehetrehatra jiro azo ampiasaina tsara mandritra ny harivan'ny 20 jona. Ohatra amin'izany izao ity famantaranandro ity. Eo ihany koa ity karazana topi hafakely ity. Fa dia nareo sisa andrasana na ny entana K-pop na ny manga dia ho hitantsika avokoa manomboka rahampitso hatramin'ny alahady ho avy izao dia ny amin'ny village foire Andotapenaka no ahitana ny Egeo Shop. Ary ny amaranantsika ity tapany voalohany ity dia ny vaovao avy aty Abidjan. Fampitona fiavin'orana izao any Abidjan any Côte d'Ivoire nitarika fiakaran'ny rano tao an-toerana izany ka nahafatesana olona miisa 12 maro ihany koa ireo naratra vokatry ny amafy ny rotsakorana. Des inondations meurtrières. Mafy ny rotsakorana tao Abidjan ny alatsinainy sy talata alalasa teo, dibo-drano ny tanàna. Tampoka tamin'ireo mponina ny zava-nisy ka nahatratra 12 ireo olona maty ary ampolony ireo naratra. Nitarika fahasimbana foto-drafitra samaro ny rotsakorana, maro tamin'ireo mponina no rava-trano. Ity renim-pianakaviana ity izao vao niakatra ny rano dia niamonjy ireo zanany no namaika azy voalohany. J'ai mis les enfants en haut de l'étagère ici. Nataoko teto ambony latabatra ny ankizy ary novakiako ny tafo, avy eo nikika ny antso ny olona tao ambadika. Tonga izy nitondra ny ankizy nivoaka teo amin'ny tafo ary nanaraka azy ireo avy eo. Olona voalaza mahatonga ny fiakaran-drano rehefa vanim-potoana ny fahavaratra tahak'izao ny fivangongon'ny fako.
eo ihany koa ny tsy fisiany ny foto-dravitra sampamoaka rano marina fa anisan'ireo faritra be tondra-drano ao Afrika i Abidjan. Ny tapany faharoa indray no iarahako amin'ny Francis Turbo manolotra ho anao ireto avy no hitanao anatin'izany. Ny lalao ny fanandrinan'ny VFM Manakara sy ny AS-Adema izay nisina korotana tamin'ny Manakara no arahintsika ao anatin'ny ID Sport miampy ny voka-dalao ny mondial any Rosia. Lehilahy iray nijanona tao anatina sary vongana nandritra ny 7 andro no entina aminao ao anatin'ny hafakely. Irendray zany no miandry anao anatin'izay tapany faharoa izay ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.